mianatra eo a-tongotry Jesosy isan'andro. Valomeravantsika tsirairay avy indray tonga eto amin'ny fandraisana ny lesona ho an'ny lehibe isika amin'ity talata ity efa liana hatrany mizara ny ten'Andriamanitra ho antsika. Alohan'ny dirantsika ny amin'izany lesona izany dia hivavaka isika. Ry Andriamanitra tsara indrindra sy andanitra mbola velom-pisaoranao izahay noho ny amin'ny teninao izay ho azona ihany io. Misaotra izay mamoky ny fananay ary koa mampatanjaka anay mandrakariva. Ampianaro izahay mba hitondra tena araka ny sitraponao ary ihany koa hanana fanatsia-tena feno aminaran'i Jesosy, amen. Lohatenin'ny lesonantsika androany dia manao hoe Aiza Andriamanitra. Ao amin'ny bokin'ny Salamo ihany no vakavakantsika dia ny Salamo 2:7 sy ny 3:20. Tsy vitany hoe mampahory ny mpanao salamo ny fijalian-tena manokana sy ny fijaliany tsirairay, fa koa raha tsy izany ny toa tsy firaharahian'Andriamanitra ny fahasairan'ny mpanompony. Ny tsy fisian'Andriamanitra dia toy ny etaeta mafy any amin'ny tany maina. Mahatsiaro ho tafasaraka amin'Andriamanitra ny mpanao salamo eto ka mampitany tenany amin'ny vorona manirery. Hoy izy manao hoe toy ny vala any anefitra ahako, tahaka ny vorondolo any anefitra, mandry aho ary tahaka ny tsintsina irery eo an-tampon-trano. Ny firesahana momba ny tany efitra dia manasongadina ny fahatsapana ho tafasaraka amin'Andriamanitra. Ny vorona irery eo an-tampon-trano dia eo ivelan'ny ankaniny toerana fialan-tsasatra, mitaraina amin'Andriamanitra avy any amin'ny lalina ny mpanao salamo toy ny hoe safotry ny ranobe ka milentika ao anaty fotaka lalina. Ireo sary ireo dia mampiseho toe-javatra mampahory izay tsy misy afa-tsy ny fitsapahan'Andriamanitra irery ihany. Ny salamo 2:20 ary 7:20 dia misy izay entina hamaliana an'izany fahatsapana ny tsy fisian'Andriamanitra izany. Mahavariana fa tapa-kevitra ny tsy angina ho atrehany fahanginan'Andriamanitra ny mpanao salamo. Tena mino ny vavaka ny mpanao salamo satria ny vavaka dia miantefa amin'Andriamanitra velona sy be famindram-po. Mbola eo ihany Andriamanitra na dia ohatrany hoe tsy eo izany azy izy indraindray. Izy ihany n'Andriamanitra nandre azy ireo ka mahatoky izy ireo fa miaino azy ireo isan-kehitriny. Ny fotoanan'ny fahanginan'Andriamanitra dia mahatonga ny mpanao salamo andiny tena izay tady an'Andriamanitra. Nefa amin'ny fiakan-keloka sy fangatahana amin'ny mpanetretena no hanaovana an'izany. Fantatr'izy ireo fa tsy angina mandrakizay an'Andriamanitra. Asehon'ny salamo fa tsy maintsy mitohy ny fifandraisana amin'Andriamanitra n'inona toe-javatra misy eo amin'ny fiainana. Alay ho lesona ihany koa izany tsarovy ary fantaro fa tokony toy mandrakariva ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Mety misy fotoana izay hatsapana hoe ohatra ny mangina tokoa Andriamanitra, fotoana izay ahafahantsika mandimy tena ary manamafy ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Tsarovy fa eo ampelantanany mandrakariva isika ary n'inona zavatra miseho amin'ny fiainantsika dia tokony hatoky isika fa miaino mandrakariva izy. Vavaka isika, ry Andriamanitra tsara indrindra, misaotra anao Tompo manome toky anay. Inoana tokoa fa eo mandrakariva ianao na dia mahatsapa ary izay indraindray ohatrany tsy mahazo valiny amin'ny vavaka, ohatrany mangina amin'ny ady. Fantatray fa miaino ianao, fantatray fa mahita ianao, ankahirezo ny fonay mba hatoky mandrakariva satria fantatray fa ny maso anay hatrany nokatsahanao. Da io manokana ny tokantrano izay mandaly ato sarotra ankehitriny, mety mahatsapa irery, mety mahatsapa ho tsy misy mpiraharaha. Mangataka ny fanahinao masina ankahiry azy
mangataka ny herinao mba anafina azy ary koa ampahiry azy sy ampitombo ny finoana izay ao anatiny. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.